Kolo FM manolotra ho anao Loza nandalo, tantara nosoratan'i Akora Voasedra sy Miaro Nomenjanahary. Ho velomin'i Faly, Rakoto. Miaraka amin'i Niravo, i Anita. Mandray feo, Laura Guinness. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Andro voalohany. Mety ho gaga izao Mialy hoe nody androany ihany aho fa tsy niandry maraina. Tonga mantsy dia nivantana tany amin'ny port naka an'ity fiarako ity ko. Hum, hafa ihany rangahy izany rivotry ny gasikara izany a. Tony sy milamina saingy ny lalana no efa somary simba e. 20 kilometatra tsy hiditra an-drenivohitra aho izao. Izany hoe efa akaiky ato izany Ambohimalaza e. Amin'ny 9 alina izao. Oay! Andriamanitra ô, inona izany? Tena ohatry ny hoe nahavoadona zavatra izany aho an! Dia, dia olona ve sanatria? Variana tampoka koa aho teo ko. Andraso hoe voahako aloha ka. Aleo vonoina mihitsy ny jin'ny fiara dia ity telefaonina ity rangahy no tsilovako azy e. Io, io tokoa re ry lanitra o! Tena olona ity voadonako ity e! Ty lozako marina! Ary andraso hoe lehilahy izy izany! Tena maty ve? Maty ity e! Tena tsy misy aina intsony! Dia inona no ataoko? Fa mba olona avy aiza koa ary tony dia samy mandeha irery amin'izao alina be izao koa e! Sa ve misy tanàna eto akaikikaiky eto? Aa, tsy manam-potoana eritreretina an'izany aloha ka. Izay hanaovana an'ity izao no mila heverina faran'izay haingana sao dia hisy fiara handalo ihany eto ko. Sa ve hitsoaka? Aleo rangaha atsipy aty anaty lobolobo atsy ity dia ialana. Raha sendra misy mahita mantsy ity faritra ity dia tsy maintsy handeha ny fanadihadiana ary na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hivoaka ny marina. Aleo rangaha izay no atao a. Mandeha ny fotoana. Tena henjana ity marina. Mandrosoa letsy a. Ah, misaotra kely bavy a. Fa angaha tsy niandry maraina indray vao nandeha e? Zao elah lasa tratra alina. Hum, ka efa maika ho tongako. Sady mba te handeha alina amin'iny lalam-pirenena faharoa iny koa aho e. Eh, hafa mihitsy koa ny an'i Laka. Ka tsy reraka be ve? Ah, tena reraka mihitsy ary Mialy a. Henjana ihany iny lalana iny anie e. Te hanao aminy oko. Nga hita e. Sao dia heverin'lah fa akaiky ary iny. Ary andao hatoroko an'lah ny efitrano hatorian'lah ara dia makà aloha aina tsara e. Rahampitso tsika miresaka. Tena izay mihitsy kia. Aleo kosa aloha mba hanao dosy kely ny bandy a. Maloto be mihitsy anie za zany e! Eny androko o! Ry varavarana farany sisa indry ny trano fidiovana. Ah ok, misaotra bavy a! Ohatra e! Ary fa natao inona koa ity akanjon'lah no toa maloto be sa nianjera? Jereo anie e! An! Hay ve e! Ianao ity koa! Tsy izany akia fa vaky teny an-dalana hoa ny kodiaran'ilay fiara e! Dia tsy maintsy voatery nisoloina avy hatrany ko! Ka tsy nisy namana moa dia tsy maintsy izaho no niketrika azy teo anie e! Fa angaha moa tsy hoe fiara vaovao avy any andafy ity izy no simba sahady ka? Hum, ndry koa izany. Fa angaha ny lalana ratsy mahalala an'izany hoe fiara vaovao izany e? Raha mba fantatrao mantsy ry Mialy ny nahazo ahy teny an-dalana teny a! Aa, lasa vetivety aho aloha e! Ok ary e! Fa efa eto ihany letsy elah ry Toky dia araraotiko ny firesahana an'ity resaka ity amin'lah a! Niniako tsy niresahana mihitsy izy ity fa hoe hiandry ny fahatongavan'lah an-tanindrazana aho. Fa ry Mialy a, resaka momba ny inona izany e? Mazahoa toerana ary aloha elah e! Ka eto aho ny resakao fa miheno aho e! Tsy izany lesy ry Toky fa hanambady aho a! Han? Mialy a! Hanambady? Eny hoa! Toa gaga be elah! Nahoana moa no tsy ho gaga ry Mialy e? Hay ve ndry ity mba manana olon-tiana ihany e? Tsy azoko mihitsy koa elah! Sady inona izao no mampiomehy an'izany ka? An? Fa za angaha tsy manan-jo hitia sy hiaraka amin'olona ka? Aa, tsy izany mihitsy kia! Ny nahafantarako an-dry hatramin'izay an, dia vehivavy matahotra lehilahy! Tsy mbola nahatsikaritra an-dry mihitsy aho hoe niaraka tamin'ny olona izany kosa, nefa dia izao dia hoe hanambady hono. Tsy hoe mataho-delahy kosa aho fa Ka nisafidy izany e. tsara izay mendrika ho tiavina lesy a! Dia izao aho mahita ny tiako sady tia ahy, dia tapa-kevitra ny hanambady amin'izay. Azafady ary e! Hum. Ka iza ary hono izany valilahiko izany e? Mba olona matotra ve? Azo atokisana tsara hahavelona an-dry ve? Hum. Ialako tsiny kosa aloha fa mahasarotiny ihany ry Mialy a! Eny e. Tsy manana ankoatra an-dry aho ka mila fantatro tsara izay olona haka sy hitondra an-dry hiala eto imasoko eto. Hain-dry tsara fa tsy misy an'iza n'iza intsony tsika a! Any izy any lesy a! Eric ny anarany. Ary inspecteur de police izy. Efa ela nifaneraserana izay ka fantatro tsara raha ny momba azy. Olona azo ametrahana fitokisana raha Eric ary matotra fa tsy ohatran'ireny tovolahy faly ny hanimba vehivavy ireny fotsiny. Afaka entiko aty an-trano izy dia ampioniko nareo raha te hahafantatra sy te hitafy aminy bebe kokoa ialahy e! Humm, eny ary e! Sady izay rahateo tsy mbola nihaona mihitsy ko! Fa tena olona tian-dry voalohany moa izany izy io ve e? Voalazanao. Izy ny voaloham-pitiavako ary izy ihany koa ny farany. Zao ry Mialy a! Efa lehibe ndry izao. Tsy misakana ze safidin-dry aho raha hitan-dry fa mahasambatra an-dry izany. Dia mitso-drano anareo sahady aho an! Misaotra lesy Toky a! Tena misy zavatra tsy mampandry ny saiko mihitsy amin'izao tsy fahitana ny inspecteur Eric izao. Efa ho telo andro androany izay. Antsoina mamono telefonina. Rehefa nojerena tany an-tranony nefa tsy ao izy. Ny trano aza mihidy tsara. Hum, mila andraisana fepetra mihitsy fa hafahafa izao. Miarahaba anao Commissaire. Ha! Salama ianao Ramatoa kely Mialy. Vaovao nentinao avy any? Miala tsiny aloha manelingela ato am-piasana vao maraina e. Hum, tsy misy tsiny ka. Mahazoa seza ianao. Hum, tsy dia haharitra ela fa saika mba hanontany fotsiny hoe tsy ao ve Eric izay? Miala tsiny aloha fa tsy tokony handeha aty aho e. Efa nijery azy tany an-tranony aho mantsy fa tsy mbola misy olona mihitsy ao. Miantso azy koa aho nefa dia tsy mandeha ny telefaonina dia nieritreritra aho hoe aty am-piasana aty izy angambany. Misy zavatra saika ilako azy izay mantsy. Efa saika hivatana tao amin'ny biraony aho nefa toa ohatran'ny mety be aho izao. Humm, mahagaga izao. Na i Mialy olon-tiany aza tsy mahalala izay misy azy matoa tonga aty ohatran'izao mitady azy. Ty ahoana re izany e? Aleo aloha tsy lazaina azy hoe tsy hita izay nalehany sao dia hanahirana eto ity. Kaomisera a! Toa variana be ianao? Oay, azafady ramatoa kely Mialy a! Ka tsy izany ho'a fa mbola tsy ao izy izao ko! Izany ve? Mba azoko fantarina ve hoe lasa aiza izy azafady dia maharitra hafiriana vao tafaverina eto? Lasa nandeha namita iraka any amin'ny faritra izy e! Ary tsy mbola voafaritra mazava aloha hatreto hoe rahoviana no miverina. Ny azoko lazaina fotsiny dia hoe miverina eto ihany izy re rehefa vita izay asany any a! Eny ary e! Efa fantatro izay. Dia hangata-dalana aho angamba aloha fa toa manelingelina anao amin'ny asanao fotsiny ko! Omen-dalana ary ianao ramatoa kely Mialy a! Mandra-pihaona tompoko! Miala tsiny aminao aho fa ny marina rehetra tsy filaza. Tsy handry ela fa avy hatrany dia hanomboka ny fikarohana avy hatrany. 18 petits beurre nanolotra ho anao teo. 18 petits beurre. 60 taona lasa izay. Mankasitraka anao miombom-pifaliana aminay. Socobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Loza nandalo, tantara nosoratan'i Akora Voasedra sy Miaro Nomenjanahary. Novelomin'i Faly Rakoto. Niaraka tamin'i Anita Niravo. Nandray feo Laura Guinness. Nandrindra ny lafiny teknika Dida Montero. Nanantontosa Djihad. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radio active.